Ny ho febroary dia fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny faritra mando. Iloha hevitra amin'ity taona ity dia ny rano sy ny faritra mando antoky ny aina. Tsapa kehitriny fa maro ny tsindro mahazo ny faritra mando. Kanefa mitazona anjara toerana lehibe amin'ny fiainana izy ireo. Ny faritra mando dia mitazona ny rano. Mandanjalanja ihany koa mba tsy nitondra-drano sy ny aintany. Sivana voajanahary izany hoe manadio sy miantoka ny fadiovan'ny rano. Toeram-ponena ny zava-mananaina, ny biby sy ny zava-maniry maro. Mitahiry ny karbona ihany koa ka noho izany mandray anjara amin'ny fampihenany hafanany toetrandro. Miantoka ny famokarany ny harena voajanahary samihafa amin'ny filaina andavanandro toy ny hazo, ny hazan-drano sy ny sisa sy ny sisa. Toerana azo ialana voly sy tsangatsanganina ihany koa izy io. Koa magnentina antsika jiaby mba samy hikajy ireo faritra mando fa antoky ny aigna izy ireo.